Bonjour, bonjour, bonjour. Za io mbola tsy voly mivolagna, tsy mbola voly za mivolagna, fa ity Macron ty mila apetsaka amy place-nazy tsara be ty ny Macron ty, fôtony antegna ty mbô français koa baka. Izy koa misy raha tsy manjary ataon'ny français, antegna tsy maintsy mitsangana, antegna tsy maintsy mitsangana. Macron mivolagna mila ajaigna constitution, ajaigna constitution, ke Andry Rajoelinao io mba nagnaja constitution antseniky. Macron anontania izy antseniky déjà agnatin'ny constitution, Andry Rajoela tsy tokony nitandatsika, fôtony very nationalité malagasy izy. Avy eo amizay anareo jiaby agnatin'ny HCC nagnambela Andry Rajoely nitandatsika, anareo zegny agnatin'ny corruption, fôtony anareo nagnano lalàgna agnatin'ny constitution, mila ajaigna constitution volagninareo. A nagnino tsy ajainareo constitution? A anareo agnatin'ny fitondragna jiaby ao zay nagnambela Andry Rajoely nitandatsika, zay nagnano signature fa mety mitandatsika izy, dikan'zegny anareo jiaby io corrompu miaraka amin'ny Andry Rajoelina. Tsy Macron andeha commande atsika mivolagna ty mahazo mitandatsika, ty tsy mahazo mitandatsika, azonareo zegny. Ary anareo jiaby ao dinosaure de la politique aby io la fa ny volaniko teto, zava-tsara raha ataonareo, zava-tsara raha ataonareo izy io, fôtony anareo anisany namotika tanindrazana io. Anareo amy chou-fleur anareo, anareo tsy navia tsy nagnadosa Andry Rajoelina. Andry Rajoelina tsy raha mila miala izy, miala tout de suite, tsy tegna anazy zegny andeha hivolagna fa za napetraka démission izy, fa tokony miala. Ary anareo jiaby mpiasam-panjakana, mpiasan'Andry Rajoely amy agnatin'ny gouvernement, tsy tokony mandray karama anareo zio. Ino antony? Anareo zio fa tsisy mahavita magnano signature, fa tsisy magnamia baiko, tsisy magnamia baiko. Raha nataony maramila, volaniko aminareo zay, tsisy resaka coup d'état izy koa. Izy coup d'état, coup d'état légitime izy, coup d'état légitime izy. Tsy maramila gasy nitondra Andry Rajoely nivolagna amin'Andry Rajoely aloha anao miditra agnatina avion ato, za tsy matoky. Maramila français zegny volagnany Macron, ampoditsika aminazy boka volagna anazy, ampoditsika amy Macron boka volagna anazy. Anao volagna tsy maramila, coup d'état zegny indraiky, tsy sakiny Macron mivolagna fa coup d'état, fôtony hainy ino dikany coup d'état zegny. Izy mivolagna: "Ah, je ne peux pas confirmer", volagniny, "je ne peux pas confirmer". Nagnino tsy sanctionné reo maramila aby io? Hainy fa tsy raha maramila ny commence, tsy maramila ny commence, mpianatra ny commence zegny. Anareo mpagnano politiky, attention anareo, anareo zio misefasefoka ao, fa ianareo fa misy zay nikatramo, tsy jiaby volaniko, zay nikatramo, zay nagnano corruption anareo, fa maramila izy koa midriky ao, anareo tokony avoavoa mare zegny. Anareo mandeha mi sefisefa amy maramila, za mivolagna aminareo, maramila apitranareo directoire militaire io, vitanareo apitranareo directoire militaire, kaza mendrika ambela amezanareo civily. Anareo koa nagname civily tamin'Andry Rajoely nanjongona Ravalomana, zavanareo résultat. Anareo nagname civily, kaza magnano erreur eky, volaniko, kaza magnano erreur jiaby io, tsisy misy atokisinareo reo mpagnano politiky jiaby io. Ambilatsy eniky raha madio, maramila mavita magnano raha madio. Donc ngaviako anareo maramila, apetranareo directoire militaire, anareo mavita amy commande raha zegny agnatin'ny constitution. Raha volaniko aminareo zegny, le dernier rempart, c'est les militaires. Nikeka atsika communauté internationale, tsy navy reo an matimaty namatsika, tsy navy reo, azonareo. Union africain tsisy araiky navy, matimaty vahoaka malagasy. Hitany maramila le dernier rempart izy navy. Ah, zay tsy agneky ty tanàna tsy en guerre, compatriote nay avoatifitifitsy karaha ty fo. Andry Rajoely magnirika mitifitry. Allo lainay izy ty. Ireo tsy nandeha nichasse Andry Rajoely, vandy raha volagna an'Andry Rajoely zegny, ireo nivolagna. Ireo tsy nandeha ta Iliavoloha tagny nivolagna fa anao Andry Rajoely chasser-nay, anao menacer-nay. Tsisy zegny. Andry Rajoely navozo izy amy raha ratsy raha tsy manjary nataony, izy amizay nilefa, nilefa. Izy nilefa igny, karaha io tsy tratran'ny maramila izy andeha hagnampody alitra nataony. Azonareo zegny? Il peut tout dissoudre s'il veut, de toute façon io fa tsisy mangala baiko amin'Andry Rajoely. Andry Rajoely fa tsy président volaniko aminareo zegny. Andry Rajoely fa tsy président. Nde ino iza hagnano forcing fô boka azonareo? Karaha ex nao iny boka azonao, aleo anao miala izy tsy hiala, aleo anao miala izy tsy hiala. Azonao? Tu vois? Mi-forcer fo izy, mi-forcer fo izy hitana eo. Fa Andry Rajoely n'est plus légitime pour commander Madagascar. Raha fa volaniko aminareo zegny. Io tsisy légitimité-ny Andry Rajoely. Non seulement nangalatra vato izy, non seulement izy misy nationalité français, tokony very nationalité nazy, eo koa izy nandeha nilefa, nandeha nilefa, miboaboaka anao sy koa anao à Madagascar ao, miboaboaka anao. Eo amizay anao mandeha devant la justice, anao mivolagna ty za Andry Rajoely, ty raha nazava nataoko, za tsy nangalatra, za tsy namono olo, eo amizay zay mitsara anao. Marigny va tsy marigny? Anao koa mivolagna mila respecter-na constitution e, anao ndraiky milefa agny, karakory raha zay andeha hikoragna aminao agnabon'ny la table anao koa hilefa. Karakory zay hikoragna aminao? Anao mivolagna mila agnabo la table atsika mikoragna, anao koa milefa fa tsy zay. Maramila anie miambigny anao ao, miambigny anao mivolagna raha marigny. Ah? Justement, non non non, anareo ka aza magneky zegny, anareo zio volaniko aminareo zegny, anareo jiaby magnano politique ao, mpiasam-panjakana jiaby magnano politique ao, anareo normalement tsy mangala karama anareo, fôtony anareo tsisy asanareo ao, premier ministre tsisy asanazy, fa tsisy olo mahavita magnamia baiko ao, fa tsisy olo mahavita magnamia baiko ao, le seul magnamia baiko zio maramila, c'est le dernier rempart, raha zegny agnatin'ny constitution. Agnatin'ny constitution zegny fa tsisy olo ao maramila mi-sécuriser, tsy gendarme, tsy la police, maramila, zavanareo constitution malagasy, zavanareo, izy raha nataony colonel Michael c'est légal, tsy illégal, raha nataony colonel Michael c'est vraiment légal, izy tsy nandeha ny chasse Andry Rajoely ta Iavoloha, Andry Rajoely nilefa en personne, izy koa izy nilefa fotony atsika ribe ahodikodikin-jôboka atsika, izy koa izy nilefa donc légal raha nataony colonel Michael, tsisy raha andeha menacer, hitanareo Gabon c'est exactement pareil, mbola nisy vote ta Gabon mais là c'est légal volaniko aminareo zay légal, les militaires ils ont défendu la population, 27 morts volagnindreo tsy pare zegny, tsy pare izy koa fa 27 morts zegny. Ah, maintenant quand Macron il dit il faut respecter la constitution, je suis désolé, Andry Rajoely n'a jamais respecté la constitution. C'est aujourd'hui Andry Rajoely mivolagna il faut respecter la constitution, aloha tsika ambony la table ikoragna, sitrany mikoragna, azo mba ikoragna aminao anao fantôme, anao milefa. Tokonao Madagasikara ao nagnino tsy nikahianao rano voalohany olo? Firy fois za mivolagna taminao teto, aboa prisonnier politique moramora aminao raha ty. Lohanao be hoe anao mivolagna mahay raha hoe tsy naboakanao. Comme par hasard niany izy aboakanao, agnino amizay? C'est trop tard. Docteur après la mort. Anao fa tsisy olo mila anao eky. Anao fa tsisy olo mila anao. Donc y a pas, c'est légitime raha mandala Madagascar. Io tsisy olo nivolagna amin'Andry Rajoely fa allo non, olo mivolagna basy eky anao mamono olo. Maramila mivolagna basy anao mamono olo. Izy koa anao tsy voly zay avy e. Nivolagna ane maramila, reo tsy raha mivolagna fa zay andeha hamono Andry Rajoely. Reo tsy mivolagna zegny. Nagnino anao tsy niambigny tao? Possible anao ni-enfermer-ndreo tao, areo tsy andeha hamono anao volaniko zegny. Ah, za hiaro tegnanakahy fôtony ma vie était en danger. Hay, la vie ny malagasy pendant 10 ans, 15 ans, anao mitondra io tsy en danger? Niany ninao hitanao masure la vie nao. Anao nivolagna comment ça nareo nivolagna tamin'ny monsieur le maire Jean Luc Djavojozara, il faut le prendre mort ou vif zegny nareo niany amizay nareo magnasary mivolagna zegny. Je suis désolé, ha zay anie tsy magnadigna raha azoko onogno. Il faut prendre monsieur le maire Jean Luc Djavojozara mort ou vif. Niany ty amizay anao mivolagna: ah, ma vie est précieux, za ndeha hilefa. Ha, mbo ho avy, mon frère e, mbola ho avy izy io. Magnano raha volaniko aminareo zay, mila atao étape par étape anareo boka zay ny volaniko anareo teo tsy ty hetsiky niany anareo mihetsika anareo mivolana ataova moramora fo. Za tato ny volagninareo: ah, Diego tsy hetsika e, ah, Diego tsisy raha vita e. Diego, za nivolagna taminareo, za mahay Diego, volagno, za mahay Diego, haiko Diego koa mihetsika. Volaniko aminareo io tsy voatana io karaha cocotte minute. Volaniko aminareo zegny izy koa miéclate Diego io tsy voatananareo, ary za mbola mikoragna amin'olo Diego fo ato, ary zo mbola tsy vita fo arô magneky tsara a. Donc zay volaniko aminareo, attention, ataova tsara le rythme, mon colonel e Mikaely, zava tsara apitsa tsara, ary kaza mety ribiribian'reo mpanao politika aby io, reo mpanao politika fa volanin'Andry Rajoely mandenga mamitamitoka, ataova tsara. Ah, merci, merci. Tiako koa mahita anareo jiaby mizaha io, tiako anareo mitandreny koa boka. Non, atsika mila raha mivolagna raha marigny boka azonareo zegny, mila mivolagna raha marigny izy koa Macron mankadala atsika, vangotsika Macron fotony izy mivolagna fa mila adriagna constitution ireo, tsy reo mandikadika constitution niany amizay reo mivolagna: ah non, je suis désolé, ha, je suis désolé, samby olo magnano ninazy io. A tsy anao Macron nde commande Madagasikara, jamais de la vie. Tokony anao zay mitamotamo, colonel Michael, tokony mitamotamo fotony misy intérêt la France. Volagninao tamotambezagna izy: ah non, anao nahazo pouvoir, ok, ino karakory koragnatsika? C'est comme ça, c'est comme ça. Anao izy koa tsy zegny anao very karaha olo jiaby en Afrique agny, anao tsy maintsy ho very koa, tu vois. Donc tamotambeza olo ka ianao izy moramora. Bon, je respecte, haiko agnatin'ny constitution fa zegny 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 zay, fa anao mbola i protège dictateur, apprenti dictateur igny, c'est un apprenti izy Andry Rajoely, apprenti kony. A za fa nivolagna aminareo. Za tsy maintsy mody e, za tsy maintsy mody efa za tamana ty, za tsy maintsy mody, za fa mivolagna aminareo, za tsy maintsy mody. Anareo ka za tetsy mbola tseniky za hagnano la fête miaraka amy monsieur le maire aty, zay magnano la fête antseniky hagnano, tu vois, io amizay za avy agny, la fête io tsy milefa volaniko zegny. Bonjour, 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 bonjour. Ke zegny koragnatsika, volaniko zegny fa io tsisy ka resaka coup d'état izy koa, izy coup d'état, c'est un coup d'état légal izy koa coup d'état. Justement boka non, io tsy mila solombavambahoaka io, tsy mila député zegny io, tsy mila député reo boka fetsifetsy pory. Volaniko zegny naka fa volaniko ny marigny ne, naka fa volaniko ny marigny, ilaigna anareo magnano conseiller, fa pour l'instant ambilà tsendriky le mpianatra ty mitologno jusqu'à amy farany. Haiko anareo conseiller misy expérience anareo, fa ambilanareo tsendriky zay, ambilanareo tsendriky zay. Justement mandeha agny jusqu'à agny atsika, mandeha agny jusqu'à agny atsika, fa za fa mivolagna depuis le début, Macron, il a rien à faire avec nous. Macron, il attend son tour comme tous les autres, il attendra son tour. Si on veut travailler avec Macron, on travaillera avec Macron. Si on veut pas travailler avec Macron, on travaillera pas avec Macron. Après za fa mivolagna atsika diaspora e, volaniko atsika mietsefa tsara, atsika mila matanjaka, atsika mila matanjaka ino avozony même Macron mavoza atsika fôtiny en Macron, fa atsika tsy andeha ribribieny, atsika tsy andeha ribribieny ireo agny a Madagasikara igny amezany 1 million d'ariary fa mamadiky palitô reo, atsika tsy andeha ribribieny zay. Volaniko za tsy mila pouvoir fa za mandamigny fo. Za mandamigny fô. Raha koa diso aminakahy, diso aminakahy. Raha koa marigny aminakahy, marigny aminakahy. Ah! Donc olo jiaby zio mila mitanjaka atsika jiaby, colonel Mickaël mila tanàgna tsara. Ya zay fa mikoragna mon frère, tegna fa mikoragna zay, zay nivolaniko attention colonel volaniko, le mpanao politique dangereux, reo mpanao politique dangereux, ary atsika koa kaza variagna volaniko zegny, ireo zao mivolagna bon allo iketsika état fédéral, or que mampamandry atsika izy, atsika il faut que tsika mivolagna volaniko zegny, mivolagna atsika isan'andro, mila mivolagna communication io mila martelé, vangoantsika mare rô resaka état fédéral ty, olo jiaby magneky état fédéral io, tsisy olo tsy magneky zo. Justement, il faut pas écouter Macron, même lui en France il est déjà foutu. Donc c'est pour ça j'ai dit tout ce que Macron il a dit là, ça sort, ça rentre là, ça sort là. Même en France les gens ne veulent plus de Macron. Donc nous les Malgaches, il faut même pas que on s'occupe de Macron. On va pas comment, on va pas perdre notre temps avec Macron. Nous aujourd'hui on va s'occuper de Madagascar. Madagascar fonitsika zio tendriky. Azonareo zegny? Tu vois, atsika tsy mijery ndeha nandesin'ny Macron izy, ndeha nataon'ny Macron izy igny, ndeha nivangoana afaranazy, ndeha ataon'iny Macron izy, atsika tsy mijery zegny. Atsika agnatin'ny zio ty Andry Rajoely fa tsy présidentsika. Ndeha napetraka démission izy, ndeha tsy nagnapetraka démission izy, atsika fa tsy mijery Andry Rajoely fa tsy présidentsika. Azonareo zegny? Atsika fa misy militaire ao manana tompon'andraikitra mavita magnambara atsika ino raha mety atao. Azonareo zegny? Io tsisy mpanao politique eky zio micommande. Pour l'instant c'est maramila. Macron on s'en fout de lui. Karaha les Français ici ils s'en foutent de Macron. Azonareo zegny? Maintenant aussi on s'en fout de Andry Rajoely. Il n'existe plus. Azonareo? Le seul moment il va exister, leratsika mijuge izy devant le tribunal, izy magnaboaka raha jiaby nangalariny, eo amizay izy ampidiritsika agnatin'ny président, ataotsika soit Soumaïla Barabasy gardien de prison io, soit Luc Hervé. Azonareo zegny? Ireo mpagnano politique jiaby io amizay amy tagnany Soumaïla Barabasy soit Luc Hervé. Io tsika mahita karakory fa isomeny Soumaïla Barabasy ireo mpangalatra aby io, ireo corrompu aby io amizay. Azonareo zegny? Voilà. Teo ah non, sérieux quoi. Ah. Non, mais il faut dire la vérité. En fait, les gens, ils disent, Macron, on s'en fout de lui. Mais il arrive même pas à gérer la France. Comment il veut gérer Madagascar? On s'en fout de Macron. Tout ce qu'il a dit là, on s'en fout. Izy mavita, ça c'est les diplomatie. Mikoragna amin'Andry Rajoely izy. Amila izy mikoragna amin'Andry Rajoely. Fa tsika mikoragna amitsika sambatsika izy io. Andry Rajoely fa tsy présidentsika. Signature, izy koa nagnaboaka prison, igny mety amitsika. Izy koa mbola mivolagna fa ty ataotsika, ty ataotsika hafa. Non, atsika tsy mila. Ary rô jiaby nagnapetraka Andry Rajoely io volaniko zegny. Mbola ny validé Andry Rajoely nitandratsika président, ireo jiaby ny corrompu koa. Azonareo zegny? Fôtony Macron mivolagna mila adregna la constitution. Andry Rajoely mivolagna mila adregna la constitution. Izy io amizay volagnitsika Andry Rajoely koa tsy nagnaja constitution ein. Ah, izy nitandatsika or que izy very nationalité malagasy. Zegny ataotsika amindreo. Ah, ireo boka ivolagna lalàgna, reo magnapetraka lalàgna, tsy haindreo fa ah, zay koa mizaha koa, reo magnapetraka lalàgna, ok. Oui, mahery andro ataotsika gardien ndreo, andraiky Luc Hervé. Luc Hervé mangala kobay, Barabasy mangala meso. Azonareo zegny? Jiaby mila samborigny, rô jiaby tao igny tamy fitondragna an'Andry Rajoely, obligé maro vôlantsika ao zay, za fa mivolagna aminareo, maro vôlantsika ao, zay nivolaniko, firy député teo, firy ministre teo, zahagna tsara, gelegna compte-ndreo jiaby, gelegna compte-ndreo, vola zegny fo zavanareo, sahiragna izy io boka Maurice ao, Mamy Ravatomanga, sahiragna izy a Maurice ao, tsy ambarana Madagasikara boka Maurice io, ah, ary Maurice tsy mikidikidy resaka justice volaniko aminareo zegny. Anao tratran'ny Maurice amy la drogue, anao mahavita magnano prison à vie presque, tu vois. Donc Mamy Ravatomanga ambola tsendriky izy à Maurice ao io. Amizay atsika mila miporter plainte. De toute façon, colonel Patrick, normalement fa misy raha jiaby nataony Mamy Ravatomanga, fa misy raha ataony jiaby ya. Mon frère, za fa nikaiky izy, za fa nikaiky Jean-Luc, za fa nikaiky maire atsika volahiny zegny izy tady raha ty io. Amizay izy ary izy vognony zegny agnano zegny. Volaniko amin'olo aby io, za tsy endriky avy any, volaniko fa zay mbola hagnano fety niaraka amy monsieur le maire anay e. Ah oui, anareo firy taogno niaraka taminazy, anareo tsy niady teo izy io. Izy boaka na ambola tsendriky zay apprécier antsendriky zay miaraka aminazy eto io. Amizay za ambelanay mandeha agny, ambelanay izy mandeha agny. Voilà, Freddy, la parole de Macron, c'est comme si c'est un papier cul, on a jeté. Azonareo zegny, on s'en fout de Macron, Andry Rajoel, on s'en fout maintenant. Ny an'ity volaniko zegny, surveiller tsika banque centrale, surveiller tsika l'aéroport, surveiller tsika raha jiaby, économie tsika jiaby zay surveiller tsika, raha midriky miboaka surveiller tsika. Maramila mavita zegny, volaniko aminareo zegny, maramila mavita zegny. Ah, ils sont assez formés pour ça. Azonareo zegny, ça c'est le dernier rempart. Donc maramila mavita zegny. Izy koa mbola hidirany politique reo, politique aby io, za tsy mivolagna aminareo mais pour l'instant restez à l'écart. Tsao fo ataon'Andry Rajoel fa anareo ambadiky raha ty, zay tsy mila igny. Il faut pas que notre victoire va être entachée par les hommes politiques. Azonareo zegny, il faut pas que notre victoire, la victoire des étudiants et les militaires, soit entachée par les hommes politiques. Anareo fa nagnamiana la chance anareo 11 tsy haiko 10 collectif, anareo nitondra chou-fleur niboaka teo, anareo nivarotra salady. Azonareo zegny, ny an'ity zay amy pancarte nagnaposa Andry Rajoely, nagnaposa Andry Rajoely zay amy pancarte. Donc on s'en fout. Reo jiaby mila samborigny. Za volaniko aminareo zegny, il faut qu'il paye, il faut qu'il paye, tout simplement. Il paye, il paye. Ary zay comme ça, la prochaine fois zay mitandatsika eo, zay magnaratsy manjary ena amizay sorinazy. Fa hitanareo Marc Ravalomanana fa voa nipody Marc Ravalomanana. Azonareo zegny, ipody izy, il a le droit, il a le droit. Zay ny volaniko, le pouvoir n'est pas éternel. Anareo koa magnaratsy manjary nde otrino volanareo, nde otrino volanareo, impiry zany volagna zegny teto, impiry zany fa vola anareo tsy maintsy tatra fo. Nde ianareo nde Dubai anao Andry Rajoely, nde Babailoed anao Andry Rajoely, nde agnatin'ny lavaka anao Andry Rajoely a, fanagninanao io petsaka io tsy maintsy alainay fo a. Exemple, sagnatreny vavanao zio naty, exemple rahanao jiaby tsy maintsy alain'ny fanjakana fotony raha halitra nataonao. Fa zay fo mila anao mamosa tegnanao, anao mamosa tegnanao tsara a. Ary anareo jiaby io volaniko, fa ny volaniko maraindraigny, anareo jiaby maire napetsaka ny TGV direct tout de suite karaha zegny PDS ny Diego Suarez, camarade, frère izy. Fa volaniko aminazy, anao miala amy placenao tout de suite, miala amy placenao, miala amy placenao, apitsady démissionnao, fôtony raha nivolagnina premier ministre io fa caduc et nul, ça n'existe plus. Azonareo zegny, fa tsisy olo mitandregny raha volagniny ancien premier ministre igny. Fa hitantsika zy, c'est un document falsifié koa. Azonareo, donc raha eko aminao, mon frère, apitsa démissionnao, volagna za olo mpiasan'ny commune, podiana ampiasanao taloha ka za mivolagna fa anao PDS zio ambela karaha io tsy mila io, tsy mila maire io, tsy mila mandeha fo ny asa, mandeha fo asa par-paviany monsieur le maire avy io, tsisy problème a, io tsisy problème. Donc anareo jiaby maire, anareo jiaby natolotra ny Andry Rajoely, surtout araiky acteur nisoma film Hollywood a Majanga ao igny, araiky nagnasary toragna ny vangony afakanjo volagniny igny voalohany tokony miala igny voalohany tokony miala. Eh oui, mes frères, comme Saddam Hussein, comme Saddam Hussein. Sodiaty mila alainy fanjakana. Tanao raha namboariny resaka comment sécurité igny tsy maintsy alainy fanjakana. Non, laisse, c'est pas grave. C'est pas grave. Zegny izy e, ava koa eo. Continuer tsika tolona ity fa mbola tsy vita izy ty e. Oh, merci, merci anareo jiaby. Io ntsika jiaby io. Io ntsika jiaby sasany ankadalaina Andry Rajoely baka ah ino mba dikan'ny constitution, ino dikan'ny constitution. Tsy hainy vahoaka le constitution izy amizay magnasary mivolovologna fahatany. Attends, prends ça d'abord. Prends ça. C'est du poulet. Zegny izy e. Ma merci anareo. Ya fa izy miala tout de suite. Izy miambigny président maire avy eo izy miala baka azonareo. Bien sûr, il y a encore du boulot. Il faut qu'on travaille tous, volaniko zay. Colonel Michael ne peut pas travailler tout seul. Il faut qu'on l'aide. Il faut qu'on l'aide. Et j'invite aussi le colonel Michael à écouter la population. Il faut pas faire les mêmes erreurs. Il faut pas faire les mêmes erreurs. Il faut écouter tout le monde. Il y a des trucs, des fois, il faut le prendre. Ah, tout le monde veut État fédéral. Eh ben, je vais essayer de mettre ça en place. Je vais écouter tout le monde. Tu vois? Pourquoi les gens veulent l'État fédéral? Ah, tout le monde dit que le Jirama, il est pas bon. Tout de suite, il faut encadrer tout le monde. Eh, pourquoi le Jirama, il n'est pas bon? Il faut pas attendre que ça déborde. Et là, tu viens dire, ah, putain, ça déborde partout. Non, il faut pas attendre comme ça. Là, tout le monde dit que, putain, on n'a pas d'avion. Il faut tout de suite réfléchir. Putain, on n'a pas d'avion. Il faut qu'on trouve une solution. Nos routes, ils sont pas bons. Il faut tout de suite trouver une solution. Il faut pas attendre. Plus tu attends, eh ben, plus ça va dégrader. Plus ça va dégrader. Ici, quand la route, il y a un trou, c'est tout de suite on va le faire. Il faut pas attendre qu'il y a 10 trous, 14 trous, et là tu vas faire le truc. Non, il faut pas attendre. Écoute tous les gens. Ino mitaregnin'olo niany? Olo jiaby mitaregna, ah, PPN manonga, ba zavatsy ino solution? Nagnino PPN ty manonga? Zavanao tout de suite en l'air là-bas. Nagnino mampanonga izy ty? Ah, dédouanement nanonga, ah, carburant nanonga, raha jiaby nanonga, ah, normal izy ty fa tsy normal? Bon, ah, on va trouver une solution. On va trouver une solution. Fa tsy ambelanareo raha jiaby potiky eo amizay nareo mivolana. Zavanareo pont Mahavavy. Tsisy entretien pont Mahavavy. Tsisy entretien. Fa hitanareo fa isaka chaque année raha io mahay mandefo, mahay mandefo. Ny losa amizay pont Mahavavy. Eo amizay nareo nitrangana. Zavanareo cura. Zavanareo cura. Tsisy entretien bâtiment ny cura. Il y a pas d'entretien. Normal. Ambelanareo karaha io izy ke. Ah, eo amizay, ah, il faut faire. Non, c'est trop tard. Il faut l'entretien partout. Nos routes, il faut entretenir. Nos usines, il faut entretenir. Nos personnels, il faut les entretenir. Zegny, olo andeha hiasa izy koa marary tsy possible boka azonareo zegny. Donc hôpital amboara tsara. Ah? Olo andeha hiasa mila mahay raha. Donc l'école amboara tsara. Ah? Olo andeha agnaboaka agnamboatra lalana mila mahay raha. Ben technique jiaby mila atao tsara. Oui Philippe, y a pas de souci, avec plaisir ça, avec plaisir. Ah ouais, on n'a pas de bateau, voilà exactement. On veut les îles Éparses. En fait, on veut mettre la charrue avant le bœuf, tu vois? On veut les îles Éparses. On va les protéger comment, les îles Éparses? Hein? Imaginez juste, on a eu les îles Éparses. Est-ce qu'il n'y aurait pas aller au Koweït, en Arabie Saoudite là? Tu vois? Est-ce qu'il serait pas allé là-bas? Donc c'est pour ça, c'est un mal pour un bien. Pour moi, les îles Éparses, c'est un mal pour un bien pour l'instant. Mais tôt ou tard, quand on est bien posé, quand on a tout ce qu'il faut, on a les armes qu'il faut, on peut se battre avec la France. On peut leur dire, voilà, c'est nos îles Éparses. Tu vois? Mais pour l'instant, on se bat pas à armes égales. On se bat pas à armes égales. Regarde nos militaires comment ils sont à poil. Tu vois? Regarde comment ils sont à poil. Donc c'est pas possible. C'est pas possible. Donc c'est blanc. Aloha mandikadika tout de suite là, laisse le colonel Michael mettre ça bien en place. Pour l'instant, anareo jiaby mpagnano politique, Conseil zay mila anareo, mila conseil nareo izy koa tsara alainay, izy koa ratsy miala, fotony anareo maro maro aminareo zatra magnano corruption, raha zegny fa hain'olo, raha jiaby zegny fa hain'olo a ana a fa maro koa ny testeko, fa maro koa ny testeko zatra magnano corruption. Après c'est normal agnatin'ny lohanareo milamina malaky za niany izy koa tsy miambigny amare za possible tsy fa tsy eto eky eo amizay nareo gourmand gourmand amizay magnano raha tsy manjary zegny raha nataon'Andry Rajoelina. Voilà, bon, merci aminareo fa maromaro vidéo zegny, fa état fédéral mbola tseniky naresa atsika volaniko zegny. Andry Rajoelina mbola miegny, Mamy Ravatomanga mbola miegny, donc on se bat jusqu'à la fin, on se bat il y a plein de modèles, il y a Burkina Faso, il y a Gabon, il y a plein de modèles, il y a Sénégal, il y a plein de modèles. Non, on va pas tricher, on va prendre notre modèle à nous les Malagasy. On veut pas faire des Miami, on va pas faire des Côtes d'Azur, on va faire Madagascar, Madagascar. Hein? On va faire Madagascar, Madagascar. On va utiliser nos savoir-faire, on va utiliser nos produits locaux, on va utiliser ce qu'on sait faire. Là, allons fabriquer nos cotons, nos habits, allons fabriquer tout chez nous. On a toutes les matières premières pour y faire. Donc pourquoi on demande à la communauté internationale de nous aider? Bien sûr, on a besoin des entreprises, tout ça, des investisseurs internationaux. Je suis pas contre ça. Pour la concurrence, c'est très bien. Mais on sait faire. Pourquoi on envoie notre cacao? Pourquoi ils prennent pas nos chocolats? Hein? Donc, tant que l'État fédéral n'est pas en place, ceux qui ne veulent pas l'État fédéral, c'est ennemi de la démocratie. Celui qui n'accepte pas l'État fédéral, c'est l'ennemi du peuple malagasy. Celui qui n'accepte pas l'État fédéral, c'est celui qui veut l'empêchement de développement à Madagascar. Celui qui ne veut pas l'État fédéral, il veut la corruption. Il y a plein de choses comme ça. Donc, la seule solution pour Madagascar, je vous dis, hein, pour la dernière fois, c'est l'État fédéral et rien d'autre. Voilà, vita Malagasy. Merci, merci, merci. Voilà, merci.